Avaliana tu clasi tu vavano via la banasikereccia zai mercam nei uam di tia al tia tu vasu. Adonata ni fandara na la invite di jour zai fanto ca bebe cucu. Ma casi che andra pilinena sim di tontul politica ni fitantanana ni firinenci che uam ni jau al izoa. Antirna ni arab si fa narusini no sira ne fanto nata ni fa bla lo voteo. Ri manasikereccia iar cam naia. Atam ni faran misaruni va inci che uam jau al zova inci che avuluani. Ani matu ma vimbna alain zai alibiani fasha antinanana te walua nu sa dipta. Ni antoko politika GIA ni kara na ni gasikara antsika rehetra miaraba tompoko ary manasa anao anoso anaty efitrano ary miaraba anao tompoko ary misaotra anao nanakina saina ny fandarana l'invité du jour eto amin'ny Real TV Malagasikara va ny antsinana anoso ianao niakatra ity Antananarivo ary miatrika azao fandarana zao ka dia ankasirany indrindra famaliana ny antsy tompoko. Miaraba ny Madagasikara ary misaotra anareo ato amin'ny Real TV na anao ny fanasana. Misaotra anareo ihany koa teknisiana zay nanomana zao ionana zao a. Indrindra moa miarahaba ny vahoaka rehetra na eto Madagasikara na ny manaraka anatin'ny YouTube amin'izao dinidinika zay iarahana amin'ny journaliste Gasikara ato amin'ny Real TV di Madagasikara. Mankasiraka indrindra atsika, mankasiraka indrindra tompoko ary mankasiraka indrindra ihany koa antsika mamaly ny fanasana salamitony. Vahintsika faharoa ndre matoa mamontso Izahaka izy ndray dia foloa amin'ny antoko FTSV izay fandaritsika ihany koa fa co-président atao anatin'ilay vovonana izay horesantsika kely any satria voangana ary mijoro a rehefa manana structure ihany koa manerana anosy ny VPA HM na ny vondrona politika afa amiray a ndre matoa mamontso Izahaka miaraba anao tompoko manasanao ihany koa androso anaty efitrano ary mankasitraka indrindra tompoko afikoampiavana tsika rehetra rehetra hiaraka aminaky hatramin'ny farany ho amin'ny tia alina itia manasantsika ho amin'ny onjam-peony real 94 fm hiaraka aminay hatramin'ny farany ho anakopatana manokana tsy adino miarabantsika zay manaraka amin'ny facebook ny Real TV Madagasikara na any amin'ny faritany ianao na any ampitandranomasina anisan'ny fanamariana kely zay noetiko teo ry izy amiralahy diny hoe ianareo dia co-président ao anatin'ilay vovonana izay vaovao ny VPHM na ny vondrona politika hafa miray asika ambara fa samy manana ny parti politika ianareo mirahalahy mitarika an'izay antoko politika izay a somary anaitra ny mpanara-bovo ihany ny fisiny ity karazana andeha toko hoe alliance vovonana vaovao zay noentinareo ity a atoko tsitratritra tsy hatra kely to mitsaboroma ihany zay hoe vondrona politika hafa miray izay a inona ny tena antony nanaovana ny vovonana salamitony a ary matoa mavimbina lahy ho avy eny fifidianana voaboaka daholy ianareo zay mpanao politika efa natorotoa tao ao mandeha ve ny resaka concertation maheny fofopofona seza ve ndia mahavimbina lahy iny ka mipotra ndray io anatin'ny fanginany a sa inona ny mety ho antony zany rehetrarehetra rehefa manao politika de tsy maintsy misy aloha ny fotoana anginana satria anatin'ny fotoana mangina moa ny mpanao politika dia tsy mametraka ny planning ao anatin'ny parti misy azy a ary mamakafaka sy mandinika ihany koa ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny ary mametraka ny izay mety ho tanjona amin'ny mahampanao politika amin'ny mahaparti politika enatehany ho avy ny firenena sy ny vahoaka ao anatin'izany firenena zany inona le tanjon'le vovona ny amin'izao fotoana zao marina tokoa efa misy parti politika fa nanangana ity vondrona zay na hoe vovonana anakiray zay niarahana amina parti politika maromaro association politika maromaro ary olontsotra zay mitovy fomba fijery amin'ny raharaham-pirenena ary hiaraka ihany koa hitondra ny anjara brikiny amin'ny maha olom-pirenena
Oanu avy ny firenena. Ny mitambatra moa fa zay ny fomba fiteny rehefa mitambatra dia vato fa misaraka no fasika. Ka iverinay fa amin'ny fitambarana anatiny ity vondrona ity no ahavitana miroso bebe koa anatanterahany zay andraikitry maha olompirenena zay a. Ninandrindra moa zany dia anehoana ihany koa mivoaka malagasy fa ny politika dia tsy araka an'izay be ti everan'izay fanaovantsika ny interprétation amin'izay ny vahiny a isan'andro fa ny politika dia zavatra madio a ary tsy misaraka amin'izay tsinjovana ny tombontsoa imbonana ao anatin'ny firenena anankiray ho an'ny vahoaka. Ka zay indrindra no titehako amin'ny matoa mamontsoa izahaka fofona politika hafa miray maninona amin'izany ny anarana inona le ideôlôjia mampiray anareo araka nambaran'ny mahavindo lalaintasiny amin'ny hoe misy fotokevitra iraisana iny zay fotokevitra zay raha tsorona aiza ny position anareo zany a eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao le position anareo mihitsy misaotra anao gasikara nanomeny fitenenana anahy hovaliako ilay izy voalohany aloha dia hoe vondrona politika vondrona zany hoe fikambanana politika mpanao politika daholo ny ao fa tsy société civile misy société civile ihany fa mpanao politika aloha zany ny tena akamaroniny ao ary mpanao politika araka ny tenenin'ny zokolahko ato hoe manana fomba fijery mitovy hafa miray le hafa zany hoe hafa mihitsy zany a amin'ny vondrona rehetra zay hitantsika hatramin'izay hitantsika fa misy vondrona be da be no misy eto tsy mikritika an'izy ireo a fa misy ao ny gasileo misy ao ny RMDM be da be ny vondrona misy ny amin'ny TGV be da be ny vondrona zany RD fa ity hoe vondrona politika hafa amin'ny ray itya dia tsotra ny anay zany hoe hafa amin'ny fomba fijerindrehetretra eo izay dia mipetraka eo amin'ny anelanelany ampivoany izay dia tsy mpanohatra izay ihany koa nefa tsy tena hoe pour be fantany izay dia centriste zay zany ary izay a dia mametraka n'ly idéologie hoe tany misy olobe a tsy miajaza zany hoe izay dia tetondra ny anjara brikinay amina resaka fampiavanana sy dialoga politika any zany le zavatra ao apetraka anay mitondra fomba fijery vaovao izay andeha mba iresaka kely ngetsika ny zavatra nisy tany Ukraine miady tany miady any ary tena hoe tamindinidozana amin'ny resaka tsy fampitsakafo ara ny ho an'ny eto ambony tany any Eropa amin'ireo hoe voakeja tao ny bleu fa rehefa nitsangana ny olona mitovitovy fomba fijery toy ny président turki sy ny sisa dia nanao ny fanelanelanina izy a dia hitantsika fa nisy vokany izay dia ohatra n'izay ihany koa ny zavatra tsy misy eto amintsika izay atao hoe fitsanganana fomba fijery vaovao zay izay ny antony tsanganany TVPSMT izay mirahalahy moa dia fondateur zany hoe mpanorona mihitsy zay ary anisan'ny tompo-kevitra sady co-président national zany hoe président national zany izay mirahalahy ao anatin'le izy dia ny anay zany ny fomba fijery ao anatin'io dia zay hoe itsika eto a malagasy tsika tsisy zavatra tsy vita amin'ny fampiresahana tsisy zavatra tsy vita amin'ny fampidinihana fa iza nefa ny ampiresaka iza ny ampandinika dia zay ny antony nitsoronay ary ao any ohatrohatry ny ahoana ny structure sy ny envergure n'ilay vovonana le izy aloha dia national le izy satria izy io dia atoko politika maro ny ao ary atoko politika manana ratsa mangaika manerana amin'ny madagasikara daholy zay ny ao anatin'ny io le VPSM io ny structure an'le izy a dia misy ny co-président a dia misy ny vice-président national zany ka ny co-président moa zany dia mpitarika izy hitanao eto a izay mirahalahy zany a zay ao anatin'izay zavatra izay ny manahirana kely matsy dia zao anaty politika tsy misy zavatra tongatonga ho azy anaty politika tsy misy zavatra mitsangatsanga ho azy fa raha mijery ny contexte politika tsika dia ny fantaniana tena mahitsy aminareo mirahalahy efa maninona nyzao mitsanga nyity vovonany itya fa tsy tamin'ny heritaona tsy tamin'ny roa taona fa amin'izao fotoana izao zay ny ilazako teo hoe maheno fofofofona dialogue politika na concertation national ve dia io ny azakazaka nanangana vovonana rapport de force manko ny resaka anaty politika zay ny ilazako hoe tsy tongatonga ho azy ny zavatra zany a fa androanytsika raha manontany a dia hoe centriste nareo a raha tena politika ny jerentsika
lotsika ihany ve zany santrista nefa amina tsanga hotra osa so dia hitany mba mahita sombotsombo izay latsaka avy amin'ny latabatra ny departementa ministeriela no matomba avimbina lay araka nambarantsika moa ty vondrona ary nanino zanao hoe tsy tany amin'ny taona lavidavitra fafa taona akaiky ny fidianana noho ny misen'ny fifonany ny vondrona mazava be zany raha ny politika ny resana aloha de sehitra anakiray a anaovan'ny mpanao politika zany hoe activité politika ny ny andraisana anjara amin'ny fifidianana ary plateforme no atao eto a de mazava ho azy fa anatin'ity plateforme ity zahay mampivondrona hery ary mazava ho azy rehefa mampivondrona hery zay de tsy maintsy misy tanjona ny tanjona voalohany indrindra aloha de ahafahany ny parti politika rehetra zay ato anatin'ny vondrona ampiray hery ary itsinjo ihany koa fomba azahoana fahefana mazava ho azy zay zay tsy midika avy atrany fa tonga de hoe manomana kandida zay ato anatin'ny ny plateforme fa zay ato dia miatrika ny zava-misy a ary miandrandra ihany koa ny atrehanay zay zavatra ho avy eo tsy mbola fantanina hiatrika fifidianana ve nareo tsy maintsy miatrika fifidianana zay andehantsika hoe projet de société ve nareo a mietsetra ny tondra ve nareo a de matoa mavimbina araka nambarako zay a matoa miforona anatina parti politika anakiray de manana projet de société izy a manana idéologie ny foronana izy ary idéologie foronana io a no mamaritra ny projet de société zay ho apetrana eo ary zay projet de société zay a de tsy maintsy a mifanandrify am'izay filan'ny firenena sy filan'ny vahoaka amy mahavondrona azy hatram'izao zay a de tsy mamola vola hoe projet de société zay tambarany vondrona amy mahavondrona fa zahay de mampitambatra hery mampitovy fomba fijery amin'ny raharam-pirenena am'izay mety ho avyn'ny firenena eo anatrehan'ny maha politika sy ny ara-tsosialy koa satria zay ato anatin'ity vondrona ity tsy voatery mpanao politika fotsiny fa misy olontsotra ato a ary misy ao anatiny voaka ao anatin'ny sehitra misy rehetra ka ao anatin'izany de tena tanteraka ao anatin'ny fomba fijery mazava ary zay eritreritanay mihitsy a ho ataonay a andresena lahatra ny vahoaka amin'ny fotoana fifidianana zavatra volavolanay anatin'ny plateforme amin'ny fotoana vafaitra satria amy maha plateforme azy mbola tsy fantra raha tonga amy fividianana ane mety miravina le izy na mety misy mamorona structure anakiray hafa nohony zao zay rehefa akaiky fividianana fa am'izao aloha tonga de miatrika n'la zava-misy zay a ary mitondra ny anjarabliky amin'ny maha olombirena velona sy vanina eto amin'ny tany sy ny firenena zay ary zay ihany koa de tsy maintsy mampiseha koa modèle amin'ireo autre vondrona na autre parti politika zay samby misehitra ho anatin'izany politika zany hoanin'ny tombontsoa mpirenena zany natrzany aza nefa tsy maintsy hitiratsika ny zavatra misy tsy maintsy anataniko kely loha zay satria somary nakaiany mpanara-bavao ihany zany no fisina de toko hoe plateforme mitsangana amina contexte sala am'izao raha mijery ny fiainam-pirenentsika ley izy mirahalahy sokatsin'ny olona ho karazany a andeha atontsika hoe mafampana ihany ny tontolo politika satria mimafy le tension lay fifandranana eo amin'ny samy mpanao politika ary anisan'ny voizany rehetrarehetra de ny amin'ny hoe io ny concertation nationale ny fanjakana tsy any am'izany a miantsoantso an'izany daholo rehetrarehetra ka mety ho fahitanareo an'izay conjecture zay amin'ny akapobeany fotsiny tsy maintsy efara fifampiresahana ve ny zava-misy eto amin'ny firenena raha ny tontolo politika aloha ny resantsika sa mety possible ihany tsisy ny fifampiresahana fa miroso kokoa makany amin'ny ataontsika hoe fifidianana ihany miverina fa vaaolana anty firenena ity amin'ny mahasantrista anareo voalohany aloha fanontaniana ny apetrakao aminahy de ohatra ny tonga kely atao an-tsaiko ihany koa hoe fanontaniana hoe ratsy ve ny fifampiresahana valiny angambany de hoe tsia tsisy ohatranyfifampiresahana tokony iresaka satria tsy azo ditsuita ny zavatra misy eto amin'ny politika ianao na managasikara ny laza teo fa mafampana ny tension politika eto mafampana ry miakatra amin'ny maripana ambony de ambony tokoa
on miantsoantsa an'izany concertation nationale on efa ny tsy te hirosa an'izany dikan'izany anapiko kely ny teniny s'occupeako atsy Alain hoe nitsangana ny tivondriny ity mba ametraka an'izay apaisement politique izay de ny antony de hoe mba hisiny izay fifampiresahany fifampidinihany izay zany hoe elanelam-panahy izay ny antony nitsangananay tsangananay izany ary mikasika an'ilay hoe tsy maintsy afara ny fifampiresahana ny fifampiresahana dia mahavita zavatra foana gasikara za miteny aminao fa rehefa tsy mifampiresaka ny olona anankiray a dia miteraka korotany zany nefa hitantsika tsara ny zavatra misy iainany vahoaka amin'izao fa tena hoe miainao anatin'ny krizy ny vahoaka mitady vaaolana andro aman'alina ny fitondrana tady vaaolana fa hatreto aloha mbola tsy hita ny vilanin'ny vahoaka izay solution zay le tena vaaolana tadiavin'ny vahoaka nge de zavatra hoe iaina ny andavanandro e iaina ny andavanandro mitaingina bus izy a de hoe mba vidi ny frean'ny bus a tsy zakany fa efa amin'ny vidiny ny karamany raisiny isam-bolana dia mba mahatratra ny fahefamividiny zany hoe iainany zany ary ohatran'izay ihany koa ny zavatra zay zany le vaaolana ilainy fa tsy hoe zavatra tiptop na zavatra saritsary ny ivelany fotsiny fa zavatra tena iainany vahoaka zavatra any anatiny ady filaniny vahoaka izay a dia manana solution zay manana vaaolana zay ary eo anatrehan'izany zay no mahatonga anay mitsangana manao antso zany zay a hoan'ny ato amin'ny fanoerana ary ato amin'ny fitondrana hoe non fotoana koa zao a andao hidinika andao hifampiresaka hitady vahaolana mahomby sy maharitra tena iainan'la vahoaka ary mipaka any amin'ny paosy sy ny ady vilanin'ny vahoaka marina de mahatonga mafimbina lay mahakasika an'izay ataontsika hoe fifampiresahana zay rehefa miresaka firenena sika gasikara dia tsy raha raha ny antoko politika irery zany raha misy a antoko politika anakiray afaka nahazo fahefana avy tamin'ny vahoaka de régime politika miainga avy amin'ny parti politika iny no mipetraka eo fa rehefa tonga ny fotoana zay nametrahan'ny vahoaka azy amin'ny toerana anakiray a dia tsy maintsy ny vahoaka no maso mandidy ao anatiny dikan'izay zany a tsy maintsy misy fampiresahana na amin'ny sarotra na amin'ny mora amin'ny fiainam-pirenena ary ny fiainam-pirenena ihany koa de tsy azontsika ho bornena ao anatin'ny idéologie politika na politika partisane na hoe parti politika fotsiny fa tsy maintsy maka hevitra ihany koa tsika amin'ny autre idéologie politika na hoe projet de société miainga avy amin'ny parti politika zay tsy anatin'ny régime politique zay zany nitegna ataontsika hoe amaha raharaha mbahoaka ny ranom-pirenena zay fa ny matetiky mpitrangany gasiarany ilay projet de société mazava ho azy iny no nentina parti politika anakiray natonga azy ny laniany vahoaka fa na hanatanterahan'io a projet de société napetran'io a de tsy maintsy mila hery izy hafa ankoatran'izay ao aminy any fa ny fomba fijery matetika mihitsy nina tia amin'nytany afrikana zay ieverina hoe aa zahay no tonga eto a dia ny ataonay aloha dia natanteraka zay ieritreritinay fa nahatongavana eto nefa misy olona ny tsy ao anatin'ny fomba fijery politika mitovy amin'la régime iny no fidianaio e fa satria ny fidianan'la olo iza dia nanatanterahan'la olona lay adidy masina amin'ny maha olom-pirenena feno vanona azy ary miandrandra ihany koa izy na dia tsy amin'ny alalan'lay idéologie politika na hoe projet de société napetraky n'lay régime fa miandrandra izy voalohany indrindra ny andraikitra izay ho raisiny mpitondra amin'ny maha contrat lay izy amin'ny maha fanarahana lay izy ka na iteny izy hoe zao ihany no zavatra ny napetraka anay tagnatin'ny propagande natonga any alaniny fa mivoatra zany hoe mivoatra le fiainany olombelona misy zavatra ao a ka tsy maintsy miezaka andro aman'alina le mpitondra hitady zay fomba ahafahana ampitovy ny zavatra takinyny vahoaka ilain'ny vahoaka ao amin'ny firenena zay tantanany sy ahafahany vahoaka ihany koa anohana azy anampy azy fa raha ohatra ka tsy misy zay fampiresahana zay a de mandeha ilana io ka ny olona neto tsy misy mandafy fampiresahana fa ny olona ny mpitondra kehitra io
dia oan fanoerana ozy zao dia mametraka mitsy ny aminy hoe tsy mahavita tsony mpitondra andao iresaka andao izara seza andao ny gouvernement vavao fanavotam-pirenena maromatry iraisana gouvernement PDP ny anarana manangasana ary zay mitsy ny tena atahoran'le mpitondra satria izahay velonana ozy izy a dia tsy maintsy efara amina kaoro politika sy fizarana seza ohatr'izay ka hoaninareo manokana io zao andrimatoa zay filohan'ny parti politika gasikara antsika rehetra mieritseritra an'izany ve nareo sa hoe mijanona fotsiny andao iresaka reto ny sosikevitra ay a avela mita amin'ny mandany a le mpitondra kehitra io le fampiresahany gasikara ny tsy ho voatery a andeha fampizarana seza fa ny fampiresahana dia iarahana mikondoha amantaran'izay ilain'ny firenena matoa misy miresaka ato hoe tsy mandeha ny zavatra misy amin'izao fotoana zao na hoe ny atiny koa miteny hoe mandeha io a matoa tsy mifanojy le fijerin'izy roa dikan'izay mila mifampiresaka zay amantarana hoe inona ny mahatonga ny tsy tovizan'ny hevitra satria raha ohatra koa ny mpitondra anakiray zay mieritreritra fa tena hoe anao zavatra soa ho an'ny vahoaka ary anatanteraka an'izay faniriana zay nanomeny vahoaka na tonga ny vahoaka ny fidy azy a dia tsy maintsy nitady olona iresahana izy satria ny fomba fiteny fotsiny hoe ny hevitra hoe tsy azo tsy amitravany ary hevitry ny maro matakadavitra tsy vitan'izay atsikany ny réalité amin'ny fasy zany hoe ny zavatra izay iainantsika mihitsy a dia efa manosika atsika tokony iresaka satria tsy mahafa-po tsy misy zavatra mahafa-po eto ambonin'ny tany a fa ny zavatra takiny vahoaka dia le minimum amin'ny fomba fiteny amintsika miteny zao jereo tsara ny zavatra iainantsika gasikara fikorontanana atsy fikorontanana ary corruption fifamonoana insécur donc zany miaigny ao anatin'ny tsy filaminana en général reny ny olona eo moa zava ho azy moa ny fisin'ny ny tranga iran-tany a ny valana retiny sy ny ady an'ny tany amin'ny ukraine zay mampisy impact socio économique amin'izao tontolo zao fa anjaran'ny organisation étatique zany hoe zany anjaran'ny mpitondra ao anatin'ny firenena anakiray a dia manao a fomba fijery mifanaraka amin'izay ialana anatin'izay olon'izay ho an'ny vahoakany fa raha ohatra koa andeha ieritreritra hoe tsy azo resahana tya ny tsy afaka resaka amin'ny a dia tsy isany hoe ny antony mahatonga ny tsy resaka fa raha koa fa imbonana na tsika miteny na zanaka anao sy ny vady aman-janaka anao an-trano ilainao misy fotoana aloha iresaka nefa ataontsika hoe mbola communauté kely zany a tokantrano kely zay ndraindraiky misy zavatra tsisy fitohizan-kevitra ao dia ahitavana efa tsisy résultat ohatrany eritretinao tonga amin'ny tanjon'izay tena tratrariny dia tsy maintsy manao le raim-pianakaviany andeontsika iresaka ka nitovy amin'izany zavatrehetra hoe mitovy amin'izay fotsy zany ny firenena raha fahita hoe ka misy hevitry ny hafa ato a nefa tsy raisinao a na ny avato ndraiky miteny hoe tsy ilainay ny hevitra de nymetimety kokoa de manao a firesahana ambony latabatra de izy jerena daholo ihinany olan'izay mahatonga antsika tsy mitovy fomba fijery fa raha ohatra ka tsara daholo raha misy a tsy maintsy mitovy fomba fijery ka tsy afaka indrasana fafitana mandahan'le olona ve zany sa hoe tsy maintsy zao sa ka izay nyna zany le argument hoentinareo hoe tena fotoana zao ka izay ny azaiko gasikara rovana fifampiresahana tsy midika mihitsy a ny fampiresahana ka ampitsahatra ny organisation gouvernemental ny gouvernement ny miasa fotsiny raha takin'ny olona mihitsy takin'ny vahoaka gouvernement io miasa fa tsy isakan'ny fandehanan'ny asan'ny gouvernement mihitsy ny fampiresahana ny gouvernement fa manana organisation anazy manana ny andraikitra zay ny ampiandraketin'ny ny département isanisany ataovy ny asan'ny gouvernement fa tsisy zavatra hidirany isakana ny asan'ny gouvernement mihitsy ny fampiresahana aloha iresaka ny ato ataontsika hoe resaka ara-politika na ara-tsosialy miainga amin'ireo a société civile na resaka iarahantsika amin'ireo ray aman-dreny am-panahy izay vodin-kevitra misy olobe amin'ny tany iresahana daholo satria zay i gouvernement io avelao io asa sisy mihitsy miteny eto hoe nao tapehatra eo ny manda fa ataovy ny fomba zay sady miasa gouvernement efficace no mavita mahita ihany koa nyzay anatsarana ny asan'ny gouvernement ny fampiresahana hiditra ao anatiny ataontsika hoe ambarany olona fakarisy tsika io zao ny lafiny ary teokarena vo malino maro tsika miresaka ami'ity olona ny tontolo ny solika
eto amin'ny Madagasikara ity ireny moa vaovao izay narahantsika malamafy mihitsy ny fa hoe fa tonga izany sambo amin'ny tontolo andron'ny omaly ary amin'izao fotoana izao izany betsaka ny fanekevitra ny amin'ny resaka hoe governance ny fahaizamitantana an'ilay firenena raha miresaka ny solokiotsika inona ny heverinareo fa olana fototra mahatonga antsika tonga amin'izao samy mikevitra amin'ny mpanaradia amin'ny fitondrana hoe mbola ako ny krizy ny ukraine sy russie ihany mahatonga ny solika tonga aty amintsika eo andrimato mamotosoa izany voalohany aloha ny amariko anao gasikara araka ny teneniko teo hoe izay raha mitsangana dia tsy mitsangana fahatany fa hitondra vaaolana hitondra solution ho an'ny firenena ho an'ny vahoaka malagasy vaaolana amin'inona moa le hoentinay vaaolana tena voalohany a resaka economiquement ary ekonomika sy resaka politika zany ka inona moa ny fototra natonga an'le tempérament ny politika ny akatra be tsy inona fa ny fiakaran'io a viditsolika io tsy voafehy a le viditsolika tsy voafehy ireo société pétrolière ka tonga nampiakatra ny viditsolika zay efa dimapolo isanjato latsaka kely zara ny tsena tamin'ny soprete tsy ela misy beurre zay fifidianako fihinanjanako zay mbola 7,000 ariary 6,000 ariary izy tam'izany gaga fa efa mandehany amin'ny 14,000 ariary ny jeriny coca cola za mandehany amina 10,000 ariary hitanao hoe tonga de miakatra be daholo le zavatra rehetra misy menaka jerevako io menaka io taloha 7,000 ariary tsotononiketo ny anarany am'izao fotoana zao 11,000 ariary litre an'le menaka hitanao zany hoe tena misy zavatra tsy voafe ary tena le vahoaka nge no lasa otaze eo anatrehan'izay atao hoe crise politique zay ozy anao hoe ny eo amin'ny fitondrana miteny hoe vokatry ny ady any ukraine io ady any ukraine io nge zavatra efa fantatra meloha io fa tsy maintsy ho raikitra io e ary zao tontolo zao a miaina am'izany ady zany fa saingy zao ny firenena sasany mafea voafehany ny inona tizy ity ny fiainam-bahoaka ao anatiny fa ny eto amintsika aloha amin'ny fomba tsy miangatra tsy haiko hoe inona ny ilazana anay ana am'izay fa hita hoe misy zavatra tsy voafeo a tena miakatra be ny vidinjavatra ary tsy zaka amin'ny fahefa amin'ny vidin'ny malagasy ny vary fotsiny za miteny anao ny vidy vary a 600,000 ny sac de ny vary anankiray a vary gasy io raha ny vidy vary tamajinga hitanao am'izany hoe ahoana ny eritreretanao am'izany raha mikarama 200,000 ariary nge ny olona anankiray efa 120,000 ariary ny inona tizy ity ny vidin'ny vary ka eto zany a eo anatrehan'izay de io a io ny ady efa misy fa tsy maintsy mijery vaaolana tsika tsy maintsy mitady vaaolana inona ny vaaolana zay aloha de mieritreritra zany hoe ny tokony mijery solution maharitra ny fanjakana solution maharitra ho an'ny vahoaka za dia araka nyteneniko hoe manana solution ohatra hoe ny fanjakana zao teo anatrehan'ny vidin'ny ppn de nitady solution izy inona ny solution mitadiavina lasa izy a nandeha nanangana n'le orinasa atao hoe spm de io no ny importé an'ireo ppn sy smon rehefa niakatra be ny vidin'ny smon niakatra ny vidin'ny smon zany ka am'izao fotoana zao a hitatsika tokoa fa nisy fiatraikany tamin'ny vahoaka iny zavatra nataon'ny fanjakana iny politika iny ka maninona ami'ity viditsoloka ity ny tsy manana solution tsika ka io zany a tsy azo ahilika am'le hoe ady any ukraine tsy azo ahilika ohatra amin'izay io fa io ady io efa misy a fa tsy maintsy mijery ny vaaolana ny tompony andraikitra voalohany de ny fanjakana tsy maintsy mitady vaaolana ny fanjakana ary zay nge ny anton'le hoe tsy maintsy fampiresahana gasikara ny hevitra ozy izy ny fitenenan'izay ny hevitry ny maro matakadavitra ilaina ny hevitra rehetra za zao miteny aminao hoe tamin'iny manao dimianoatra kely a tamin'iny tany tetezamity iny raha tsisy fampiresahana nge ny gasikara tsy vita ny tetezamity iny e tsy vita mihitsy ny tetezamity iny raha tsisy fampiresahana ka izay dia manana vaaolana ary verinay fa vaaolana mahomby ary maharitra kanefa kosa tsy manana sehatra ahafahana manatanteraka an'izany zay satria zay nge tsy eo amin'ny fanjakana d
de izay ny antony hoe hitsanganana hoe aloha miresaka mifampiampita hevitra fa tsy midika hoe rehefa mijoro mijoro na mitsangana dia mitady seza zay non tsy any amin'izany raha seza mitadiavina mino fa efa mba ministra angambany rairay aminay ireo efa ministra fa tsy seza mitadiavina fa mitadiavina dia zao hoe mijaly kosa le vahoaka dimy amby roapolo tapitrisa amin'izao fotoana izao hoe tena mijaly ary io araka nyteneniko hoe ny tsy fahaiza mitantana tsy midika hoe ailikitsika ny amin'ny ady any Ukraine non ny atao hoe satria raha ijerytsika anaovantsika bilan manao bilan moa ny fanjakana isaka ny zato andro a de mijerytsika hoe mahomby ve ny gouvernement sa tsy mahomby raha ohatra niakatra ray alina mahery ny menaka de mahomby ve zany le gouvernement raha ohatra 7,000 ariary a ny menaka taloha de mbola ilikitsika ve niakatra ny menaka 7,000 ariary de noho ny ady any Ukraine ny akarany menaka niakatra ny beur zay niteneniko teo de niady any Ukraine ve natonga ny beur niakatra averiko kosa angamba fa tsy niady any Ukraine natonga an'izany de matoa mahafiny lalay inona le solution concret zany io zany resaka hoe crise momba tsolika ohatra manana vaolana zany ve nareo io zao nyresaka olana ny tontolo ny angovo ny herinaratra de le stazy manana vaolana am'izany ve nareo zay ny ilazantsika hoe fovonana manana projet de société nareo sy ny maro samihafa mba tsy hitovizanareo ampanohitra sily nareo ihany milaza fa sandrista fa omeo ary le argument ahafahanay milaza fa manana solution nareo mariny tokoa isan'ny zavatra manakorontana ny manakorontana ny système économique amin'ny toerina zay mividy solika ny fiakaran'ny vidiny solika ary hitantsika fa nisan'ny olo anakiray zay iainan'ny firenentsika zao a dia io solika io raha tsy lazana fotsiny hoe efa hazolazany hoe bokantrosa zany raha hoarina amin'ire société pétrolière ia ny gouvernement de tena efa zara trosa mbola ova efa ny trosan'ny société pétrolière amin'ny fanjakana dikan'izay zany a mianky ny tanteraka mihitsy amin'ny fahafahantsika manam-bola zany no afahantsika mamaha olana amin'ny solika eto Madagasikara satria tsika mividy solika donc ny vahaolana avy aty aminay a voalohany indrindra aloha de tsy maintsy miainga amin'ny alalan'ilay bonne gouvernance zany hoe misy fitantanana ara-dalàna lay fitantanana tsy voatery hitantam-bola fotsiny fa fitantanana amin'ny ankapobeny zany hoe isan'ny bonne gouvernance voalohany aloha fahaizany mametraka ny ekipe mifanaraka tsara amin'ny atente zay ilainny ny asa miandraketany zany hoe ilaina ny gouvernance ny ressources humaines zany a mifanaraka tsara amin'ilay compétenceny ny zavatra zay ampandraketina azy ilaina ihany koa ny bonne gouvernance anatin'ny strictement ny gestion le fitantanana ara-bola tsy isen'ny vola verivery fatany tsy fiteny vola lanilany amin'izay tsy tokony izy a eo anatrehan'ny zavatra zay tokony tena priorité e zay moa zany tanjoko hoea vaholana amin'ny à court terme oe à court terme satria vitantsika raha manana volonté andehanao zany bonne gouvernance namba raha pitsotsiny fa commencena le izy ny solution à moyen à long terme zany amy mahakasika an'io problème solika i mitsika dia atsika ny manana solika be molanga manana solika atsika ny de atao volondrina aloha raha tena manana volonté tsika te hiala anatin'ny fahoriana amin'ity fividiana solika ty a ataovy zay afantsika manao ny moratoire zany hoe retireo ny o permis zay namentsika vahiny atsika no atsika no hitady partenaire atsika no andeha antety amle fitrandrana an'le solika tsika de afantsika mandeha mirassure an'le besoin tsika eto amitsika atsika zao manana solika efa manana soloky tsika fa mbola otrikarena ihany le satria mbola tsy voatrandraka ao anatin'la zany zany koa nefa tsy hoe raha pitso rahafaka pitso tonga de efa azo ampiasaina fatonaka zay mahatonga ana amitenanao hoe a moyen à long terme dikan'izay atsika ny gasikara ny tsy olo sanatriny isolé atsika dia mifandray amin'ny izao tontolo zao ary mipetraka ao anatin'ny organisation anatin'zany partenariage atsika
de atao izay fomba fantsika mandresy lahatra ny partenaire ho antsika no antety ny manao ny fitandrany solokitsika fa fanampiana ilaintsika amin'ilay partenaire amin'izao fotoana izao ny homentsika vahinany ny mitrandraka ny solokitsika dikan'izay zany na oram-pitso na ho afaka pitso na ho afaka firy taona dia tsy ala anatin'ny problema io tsika ary tsika ihany koa mbola tsy afaka ihany koa tsika mitrandraka izay zavatra naturel eto amintsika azahoana énergie donc zany ny solution izy roa teo solution voalohany a court terme bonne gouvernance ataovy zay ahafahana hitiavana bonne gouvernance volonté politique zay ny solution à moyen et à long terme de retirer un permis de atsika nanao ny fitrandrana tadiavy partenaire raha ohatra ka mbola tsy afaka manacapacité anao an'izany tsika fa atsika ny antety fa tsika tsy andeha atsika ndray lasa ohatrany hoe tompo mangataka ny atiny tsika de imposé amin'ireo a grand puissance atsika nefa eto amintsika tsy afaka ve tsika manao négociation iteny mihitsy sahala amin'ny autre pays be deaibe ny pays africaine sahala amintsika ny mana pétrole fa mandeha miexige zareo ny pourcentage zay tsy maintsy apetrano azy ao anatin'izay fitandrana ny zavatra ao amin'nyny territoireny ao anatin'ny jereniny nintsika homentsika olona amin'ny fomba hoana hoe ny olona tsy ny fifandraisana gasikara ny relation rehetrarehetra de tsy maintsy nitady fomba hoana ny exploiteko anao arabasorabatsara anao a tsy manana compétence arabasorabatsara anao tsy manana volonté dia ararotina ahafahany exploite ny zavatra ao aminao a ary klaseny ho esclave fo anao zay ny solution avantena aminay amin'ny resaka problème énergie io na problème solika io zany satria tsika eto natontsika iresaka énergie tsika de mazava oazy amin'ny alalan'ny herinaritra amin'ny fomba hoana moa afantsika andeha anao développement industriel eto na énergie tsy anagnantsika ary jerenao ihany koa même fiainantsika andavanandro mavahoaka tsotrany hoe tsy afaka miaina satria tsy afaka mandohana io hitantsika lafo be mihitsy énergie io satria ambany lavitry noho ny ko ny énergie a ny revenuntsika de dikan'izay de hitotongana hanitra tsisy fiafarany ny vahoaka vatoa mamotso zaka amin'izay le énergie zay inona no za zany a anamafy kely an'le le hoe vaaolana teo za ombonako manana ombako hevitra ny teniny président ialain teo a hoe bonne gouvernance zay zany a tena tokony ilain zay atao hoe fangararana zay voalohany indrindra tokony manao évaluation an'io gouvernement io a ny filoham-pirenena hoe atraiza ny fangararana ny fitantanana atraiza ny fahombiazana io de fur et à mesure jerevana amin'le fiainan'ny vahoaka andavanandro sy ny antsoantso ny vahoaka andavanandro natateraka n'lay a vina napetraka n'lay mpitondra le filoham-pirenena satria aza dimy fa ny filoham-pirenena ny nanao velorano tamin'ny vahoaka malagasy fa tsy ny premier ministra na ny ministra no izany a manana dette zany a ny filoham-pirenena vis-à-vis'ny vahoaka malagasy tokony atao zay évaluation zay natateraka ve sa tsy natateraka zay a de tsotra araka n'le teo manampy an'le hoe vaaolana ny vaaolana nyteneniko teo le hoe société de spm natsangany fanjakana io nge resaka tolotra sy ny tinady l'offre et demande rehefa be ny demande nefa visy ny tolotra automatika miakatra ny vidinjavatra iray ary zay ny sistema nampiasain'ny fanjakana nananganana n'lay société io a nataony betsaka ny tolotra mba ahafahan'ny demande mahafa-po zany de miaina automatika de hitatsika ny vidiny somant fa tsy nikaikaika tsony ny olona amiko de ohatra an'izay zay tenyny président alay zay hoe retireo a izay a long terme hoe de retireo le permis a de tsika no mitrandraka ny solokitsika a long terme zay fa ny court terme inona ara satria androany de androany a de miaina ny vahoaka malagasy fa enina arivo ariary a ny vidin'ny lasantsy a ary ny gasoil dia dimy arivo ariary inona zany ny solution faran'izay aingana za de mahita izahay gasikara fa azo amidy a efatra arivo ariary a io a gasoil io enampompy azo atao zany voalohany indrindra de zao ny référence any raisitsika eto manko de ny référence international any eropa hoe deux euro mividin'ny carburant any eropa satria niakatra ny vidin'ny baril noho ny ady any ukraine aza dimy fa ny carburant zay ampiasaina any eropa de carburant première inona tizy ity première soi catégorie zany fa ny carburant ampiasaina eto amintsika nge gasikara
faika faika na carburant ti am 4 soir vidina amina $40 $50 ny litre ny baril ka noho izany tsotra fotsiny ny fanjakana dia zao io a teneniko tolotra sentinady io offre demande ataovy mitobaka io solika io manafara ny fanjakana solika manomboka zao hoe atsangano société d'état anakiray tohatra ny solima io mande ny fanjakana ny manafatra solika ataovy même qualité amin'io a afaran'zareo dia juste distribution sisany ataon'ny eny amin'ny pompiste eny fa za miteny aminao fa raha mifanjakana manafitra solika dia manome marge bénéfice ny eny amin'ny sur la pompe zany a 50 ariary a dia amidy de normalement zany mety hoe amidy 20,000 ariary nefa reo mpanafatra société pétrolier mila mivarotra 6,000 ariary fa alohan'ny olona maka an'le nafaran'ny fanjakana zay ny vaaolana aingana ary malaky fa inona no mampatahotra ny fanjakana tsy hanao an'izany fa rehefa sement izy a dia mahavita ny fanjakana nafatra rehefa vary mahavita nafatra fa petrola tsy mahavita nafatra ka so kosa misy ny deal ifanaovany amin'reto compagnie pétrolierezany moa tsy ferantsika zany ny any ambadika any fa zay ny ilaina an'le tenenin'ny zokobiazy hoe bonne gouvernance ilay fangaraharana aloha zava ny lalao e aloha zava ny rehetrarehetra e fa azo atao tsara zany azo ny fanjakana ataony manafatra solika ary ny fanjakana tokony zay ny atao hoe fanjakana mipetraka ho vaaolana solution foana ny tontolony sosialy mbahoaka ihany koa dia anisan'ny mampitaraina amin'ny maro amin'izao fotoany zao ry izy mbrala raha tsy resaka fotsiny tsika mitombo ny tahan'ireo malagasy a izay tsy anasa amin'izao fotoana izao tena mimiakatra ny vidim-piainana ny kapiany ilay fa efa mividy anefa de tena midina de midina mitsotsorika de tena mitsotsorika kokoa satria tsy malana fahefana intsony malagasy tena hisitraka nyzavatra ilainy a fa de miena ho azy zay le hoe fahefa mividy tena ambany de ambany tokoa zany zava-misy zany azo natao ve ny anticipé an'izany mety mbola ahitana vaaolana ve zany manoloana ny contexte mondiala géopolitika sy ny contexte national izay misy a eto firenena le mato mafimana ianao moa miteny mihitsy gasikara fa hoe mitotongana andro manala ary mitombo isa andro manala ny mahantra satria tsy afaka miatrika ny fiainany rehefa tsy afaka miatrika ny fiainany olona mazava ho azy fa tsy manana hery hiatren'ny fiainana iny moa ny hiatren'ny hery de ny vola ary ahoana moa atana vola raha ohatra ka tsisy asa ny olona tsy miasa de tsy hoanam-bola satria tsy maintsy efa amin'ny alalana asa no afahana manam-bola ary vola ampelantagnany amin'ny moyenny vola no afahany mandresi ny fahantrany olana lehibe mihitsy ny tsy fananana asa rehefa misy ny tranga tsy fananana asa de mazava fa tsy misy asa eo di rehefa mitrangany problème ny asa dia vitsy noho ny isan'ny asa atao a ny nombre ny mpitady asa inona ny solution anatin'izany ny solution anatin'izany dia famoronana asa dia ahoana fomba fahana mamorona asa ny famoronana asa voalohany indrindra de tsy maintsy io manana environnement aloha a makasika an'ilay antsoina hoe investissement inona ny zavatra azahoana environnement tsara amin'izay investissement zay a de ny code des investissement lalàna zay rehefa ajaina lalàna apetraka mazava mihitsy a ny condition rehetra maha code azy dikan'izay sécurise ny investissement ataon'ny investisseur dia tombo ny asa misy famoronana asa fa raha ohatra ka tsy mipetraka mihitsy a la sécurisation ny investissement amin'ny alalan'ny code des investissement mazava tsara entre ny fanjakana sy ny le mpia privé zany satria na inona lazaintsika gasikara fa ny fahafahana mampitombo asa de tsy fanjakana fa ireo a société privé zay miara-miasa amin'ny fanjakana vafaritra ao anatin'ny lalàna na amin'ny alalan'ilay ny droit des affaires zay amin'ny teny français moa zany na amin'ny alalan'ilay droit des affaires mazava tsara ary afahan'ny investisseur sécurise amin'ilay investissement andeha ataony a anaovan'ny création d'emploi
Dia mi fanarkan kom le condition rehetra izay afa ny orinasa mahazo aina afa ny zara asa amin'ny olona mitady asa izay varahitra anatin'ny code des investissements afa vavaha ny asa fa milamina viny fa izay le totsika ve climat de chauffage izay ny matoma lay mafindra fa izay tsao tsara fa betsaka ny tia piasa vola ngeto amintsika fa misy secteur sasatrasany c'est fukiza na groupe d'intérêt pitfiti ou la fitfiti sans salam zan zan et on attend les gens la réalité zan diritique ça ne mange pas perspective zan mais tout ça la réalité zan afin de malmer un climat des affaires blam c'est une réalité en droit surtout besoin de Madagascar surtout besoin zan et un petit peu Madagascar Madagascar ni azlazien fa parmi les pays manankarene, rani manamutkarene, ar manakondition retareta, zé afana itanran yarene, ulumbena nanatik, fifandesa nanatik, climat fanarkataram zé afansika mias. Fa, ni champion tika volondina loa, lei bonne gouvernance. Si ma haimi tanta ni gas dia chimteri tumbchua imbuna ni firenena, amneka ben. Si ni gas mo lan tika fa ni ptunda. Sa teny antony, si misy contrainte, si sera tahora izy. Sa teny lalana mihitsy zany eto amintsika dia tsy natokana ho an'izay olona manana zany fahefana zany. Tsy za manao zany fa ny madame ancien ministre zay ndray mandeha mba tadidio tsara Madagasikara nanao définition mihitsy hoe ino mo ny antsoina hoe fahefana mpanao lalana na hoe pouvoir. Pouvoir judiciaire, non, oui, juridictionnel. Vous dites, hein? Ni pouvoir judiciaire, mais un pouvoir exécutant du pouvoir exécutif. Rarabé, les amis. Ancien ministre de justice, madame, ancien ministre de justice, Amiens de Navalman. Un pouvoir judiciaire, non, juridictionnel, dit un pouvoir exécutant. Du pouvoir exécutif. Dit qu'en zé, yu la lana yu, dia la lana na tukna wan zé en piara na zé. Fats na tukna wan rit. Anefa refa m'exigez kawe, en état du droit, na we, tantan da lana, den la lana de miatam ni rit rit. Sa de manasazi, nou miar. Fa etom tiken, la lana de na tohana sasine zé ou le met adversaire, na met tintou fidir politikam. Na mety halany amin'ny lalan'izay hasa na fakingana hoe dinamisme dia ampiary lalana raha mbola izay fotsiny zany no hoentintsika hitantany ity firenena ity na manana otrikareny ohatrina hoany tsy gasikara dia ho mahantra tsy ala anatin'ny fahantrana satria tsy lay singan'olombitsy no afahantsika mandeha mijery ny indice macroéconomique fa tsy maintsy amin'ny alalan'lay globalisation zany ny vahoaka rehetrarehetra amin'ny alalan'ilay PIB na PNB zay mo mandaratsika misy croissance ny firenena kiray a anatin'izay fahaiza mitantan'izay sy ny volonté politika ampiatra lay hiasan'ny olona rehetrarehetra fa raha tsy e tsy avelanao hiasa malalaka ny olona tsy arovanao ny olona de tsisy olany gasikara no hohanana zany harena zany ankoatrany olo vitsy ary diso hevitra ne ny olombitsy mieritreritra mihitsy teo anankarena eo anatreny pahana eo anatreny pauvre satria tsy maintsy misy fa flux amin'ny teny vahiny hoe flux monétaire sy ny flux réel tsy maintsy miaraka io raha tsy miaraka ny flux monétaire sy ny flux réel amin'ny teny français de tsy hisy croissance économique io ary tsy afaka le fantana donc zany solution amahana ny asa voalohany indrindra ataovy mazava tsara étudie tsara ary mifanaraka tsara amin'ny filan'ny firenentsika ny code des investissements mipetraka tsara ao anatin'ilay droit des affaires fa raha mipetraka zay hoa IBDB ny olona le te investir eto amintsika tsy ritin'ny vahina eto amintsika tsy ritin' zao tolo zao eto amintsika fa rehefa tonga eto izy a horaire za mbola tsy nahita fa misy investisseur namako anankiray ny teny mba hieritreritranao zavatra eto Madagasikara izy a mbola resaka approche hieritreretina andeha iresahana amin'ilay mpitondra fanjakana tonga de efa rangarangana volana angatana imagine un peu sady honteux malhonnête zany ve heverintsika ny ametrantsika image par rapport amin'izay heverintsika anaovana développement ny Madagasikara
Eu ent cum de secavi ecolaje. Cazemo cu izi. Mișul. Zene de canon le momente. Ana mo tafia ret majorailu zai de mandis. Zele mamene numa. Satia zereta eta tonia de titne interena zmanuka na fono. Kanefa tsy zay no antona metana olana kreia mitoerany pitondra. Ka zany isakizany ve tsy resaka volonté politique. Volonté politique mazava hoazy. Toetsaina. Oh donc ka volonté politique ne. Tsy fantatra ohatra izany zany. Ni volonté politique Gascar no déterminer intérêt par déterminer objectif de tenir tatar on a une gouvernance. On a payé na kreia. Faratiman tri misy ni zavatra erreur zao satria diaboliser le olona manao an'izany ny politika lasa leo ny vahoaka mietretra le politika sy ny politisiana nefa tsy misy tany mandroso economiquement raha tsy matanjaka raha politika tsy maintsy politika mamolavola rehefa vavolavola ny politika dia alefa mankany amin'ny teknisiana anaovany réalisation zay ny mahatonga antsika ny mizara zaraina tsara mihitsy le fahefana misy fahefanam-panatanteraka misy fahefanam-panao lalàna ary misy fahefana inona koa pitsara pitsara raha ohatra ka tsy fanitsika plate bandy malalaka miasa io tsisy etretina mihitsy hoe intérêt nyolona kray zay iverintsika manam-pahefana na hoe nomem-pahefana na hoe fanjakana dia tonga any amin'ny vilan'ny gastrairaina eny ny vokatry ny asany ary tombony ho an'ny vahoaka ny hafahan'ny vahoaka ahazo fotoana malalaka ijerevan'ny mombamomba azy zay fiara ny vahoaka rehefa hitretra ijery ny mombamomba azy mombamomba ny tarana ny mombamomba ny fianakaviany ary tsinjo no avy satria misy fetrany ijanona eto ambony tany matoa manotsoa izahaka fahitanao an'izay atao hoe tsy fananinasa ho an'ny malagasy zay zay le olana raha sosialy ambandiambany fa efa mividy a izay le mode gouvernance amin'ny akapobeny ankehitriza mihitsy io aloha araka ny teneniko teo tena mampalahelo izy io ary io no sinina anankiray a ho an'ny firenena anankiray any sinina afantarana le hoe pays pauvre rehefa miakatra ny tsy anasa na ny somera zany be da be ny somazy araka ny lazainy zokobeako teo hoe tokony apetraka tsara ny lalàna mife eo amin'ny sehitry ny io business na ny fandrarana io satria any nge ny olany any ny olana any satria le cadre sécurité zany a tsy manana antoka reo mpampiasa vola dia ny eto toerana ara miala miala indray ny eto toerana ka ny tokony ataony dia ny fampirisiana ny mpampiasa vola sy ireo mpandraraha amorona asa izany ary indrindraindrindra io moa efa teneniko ombenombeny foana hoe tokony ahena ny exportation ny importation par rapport ny exportation ahena ny importation zany hoe dikan'izay dia tsotra tokony ho avadika produit fini daholo ny zavatra exportentsika ohatra hoe ny vanille inona ny filana ny vanille raha exporteny io be da be ny ilaina ny vanille ao ny ranomanitra ao ny fanaovana whisky ka maninona raha atao produit fini io fa tsy alefa bruta fotsiny hoe vanille alefa amin'izao fotsiny fa iapetraka eto amintsika ny ohatra hoe fanamboarana huile essentielle de vanille société goavana anankiray fa rehefa mipetraka tsara le état de droit dia za miteny aminao fa tonga ny mpampiasa vola araka nyteneniny zokobe teo tsy ritin'ny olona nge madagasikara be da be ny maniry an'ny madagasikara ka io zany a tokony io sehatra ny fananganana azy io ny tokony amoraina ary ray faharoa tena ko moa mpandraraha eo amin'ity sehatra banky ity io banky io dia tena manahirana ny banky a dia tsy natao an'ny olona voanomboka amin'ny fandrarana projet nge be da be ny manana projet be da be ny navita fianarany te hanangana asy fa zao tsy manana fond hoentina mampiasa izy raha mba tonga amin'ny banky izy mipresenteny projet any a de tonga de lava reziteny banky satria nahoana ny banky a voalohany dadiaviny ny antoka aiza ny antoka manana tany ve manana an'izao ve manana an'izao ny reto dossier tena atao na asarotina le dossier ka io zany a tokony amorainy io ary tena tokony hiditra tsehatra ny fanjakana amin'io banky io hoe tokony isy banky a tena afaka manoana ny olona zay manana projet tsara eto amin'ny firenena
ary indrindra reo asa madinika salatsalana ka te anitatra amin'izany a dia tokony ny fanjakana ny miezaka mipoussé anazy au niveau ny banque mba hahafahany manitatra an'le izy raha jerevantsika fotsiny nge mialatsindra mitsy hoe miditra amin'ny politika any a raha miteny anty ohatra hoe ny tiko e ny tiko nge tamin'izany fotoana izany daditiko mbola zazakely a nanao an'ity le hoe yaourta salsa mbola orinasa majinika fa rehefa nahazo financement tamin'ny banque izy a ditatsika ny fitaranjany orinasa izany ka zay zany io zavatra io zany tokony jeren'ny fanjakana apetraka ny état de droit ary indrindra koa fampirisihana andreo tanora anangana orinasa fa tsy vitany hoe apirisihana fotsiny fa omena tolotanana mihitsy izy ny banque azy miasa eto dia apetraka ny fanjakana ny condition amoraina ny fikarakarana dossier amin'ny findramam-bola Andimato Jacques Mamotsy vetivety kely virena kely fotsiny omeky kely andimato lamba fimbola fa itra kely politika mantsa misy adivitra kely ao anatiny izay lirisika ho vitiny Jacques Mamotsy izay matetika satafiditra mantsy mpandraraha lasa manao politika dia normal koa tsika maheno an'izany ahoritra izany dia mivoatra fa adhevitra tito amin'ny firenena tamin'ny fotoanandro ny lasa nisy karazana nepotisma teto lasa nisy karazana monopôla teto sy ny sala amin'izany a dia io ny olana hatramin'izao fotoana izao dia manomboka tany amin'ny repôblika fahatelo izany ianao mahita hoe le mpitondra lasa mpandraraha mpanefoefo na misy mpiara-miasa aminy manefoefo ka eo amin'izay le lafiny izay mafimbina alay ahoana ny fomba andeha tsotsika hoe imaîtriseny malagasy an'izany hoe rehefa malagasy dia matetika lasa anjorombala na izy tonga dia numéro un dia ny ambo ny taraiky daholy na ny vahiny ny tena mahazo laka amin'izay sehatry ny fandrarahany zay a amina secteur maro samihafa fa ny malagasy mihetsiketsika tonga dia tapatenda ao anatin'izany ka tantara ny resantsika an'izany a ao anatin'la izy Ny zavatra anakiray aloha za koa manontany an'i Gasikara ny resaka banky moa zandrilahy tsahaka teo ianao hoe mahalala fa manana banky ny malagasy am'izao na am'izao na taloha ny gasy ny Gasikara tsy manana banky ireo banky ireo a tsisy any gasy na dia ray io fa any vahiny daholo io ny zavatra ataontsika migéré ny taux directeur na hoe ny banque centrale amin'ny alalan'ny action zay ataon'ny banque primaire fa reo banque primaire na ireo a institution financière na sahala amin'ny otive ny isan-karazany ireny a ireny hoe tsisy any gasy e dia amin'ny fomba hoana maraka nambarany zandrilahy tsahaka ty hoe homora amin'ny gasy na azo famindramam-bola tsy any gasy ny banky mazava ho azy fa tsy ho anina confiance amin'ny gasy ny tompon'ny banky fa le vahiny a no mahazo moramora satria piray aminy na hoe piraypetsaminy de resaka manao momba n'le ny hoe tontolo fandrarahanatontolo fandrarahana fangarahoany fangarahoanyny politika sy ny mpandraraha mbola mivadika am'le fanaovantsika hoe fampiaran'ny tandalàna fotsiny io Gasikara satria ny lalàna dia mametra fa sy azo ataon'ny olo anankiray tsy manana spécialité aminy ny manao asa tsy mifanaraka amin'ny zavatra haina zany hoe respect de spécialisation amin'ny teny français le izy dikan'izay mazava be zany ny mpandraraha ratoekarina dia mandraraha ny mpanao politika dia manao politika fa tsy mety mihitsy ny mpandraraha ratoekarina andeha hanao politika satria ny antony lasa juge parti izy juge parti izy ny prero amin'ny teny français a ny prérogative de puissance publique ao aminy ny intérêt a amin'ny mahampandraraha ao aminy mazava ho azy fa tsy maintsy ampiasainy amin'ilay fahefanananany ny ampitomboanyny ariankarenany amin'ny alalan'ny fandrarahany ka io dia mbola tsy fanajanan'la tanytandalàna foana io satria ny tanytandalàna dia mamaritra fa ny activité rehetrarehetra dia mitaky spécialisation na hoe respect de spécialisation amin'ilay pratique agnanaovana an'ilay repartition a par spécialisation anatin'ilay famodinana ny machine administrative na ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny fa ny eto amintsika tsy izay
sisy lay lalana dia avy atany ararotin'ny olona izay manana moyen fahanana dinan'ny saim-bahoaka ny azahoany fahefana fa mazava ho azy rehefa nampiasa vola izy nahazo fahefana dia ny anarany esprit commercial raha ny dépensé 1 milliard izy nahazoany fahefana dia maka 10 milliard izy rehefa avy eo alors le coût le choc lay 9 milliard dia andamosiny vahoaka mbola tsy fanajana lalàna ihany zany amin'ny tany mandroso dia miexige mihitsy io a critère io respect de spécialisation dia mametraka critère ny critère capacitaire moa zany a dia azo lazana hoe fa ny hasa mandraraha ara-politika dia mitaky ihany koa le niveau zay ny izy fa eto amintsika moa universalité zany hoe eto amintsika kafa tsy nigadra tsary ny gadra tsy maloto ny kazeny a dia afaka milatsaka izy afaka manao filoham-pirenena izy afaka manao izy satria manao moyen izy fa amin'ny tany mandroso dia miexige mihitsy hoe jusqu'à certain niveau dia tsy afaka manao tel poste tsy afaka milatsaka an'izao dia sahala amin'izany koa mifandraharahana koa dia ny olo koa jusqu'à certain misy moka ny ankiray antsoinao hoe a critère capacitaire dia misy anakiray critère sensitaire le critère sensitaire ndray a dia miexige fanananao ianao zao gasikara mbola tsy ary nahita vola million nefa anao lefa ataontsika alefantsika filoampirenena anao de milliard ohatra mandala mazomao tsy angalarinao ny milliard satria anao mbola tsy manana capacité migere milliard anao sy mbola tsy hainao de amin'ny tany mandroso exigeny koa lay critère transitaire e jusqu'à certain niveau économique na hoe richesse no ahafahan'olo anakiray a afaka mipetraka amin'ny poste anakiray ya de le niveau koa amle critère capacitaire koa jusqu'à certain niveau ohatra ataontsika hoe filoham-pirenena ohatra filoham-pirenena ohatra hoe tsy manana licence tsy manana maîtrise nefa ny zavatra zay ataon'ireo technicien zany gouvernement zay tokony mandalo aminy de mitaky ohatra ny fampiara lalàna ohatra zao tsy tokony misy zavatra anakiray mandalo ato na hoe ny principe zany be deaibe le principe raha ohatra koa tsy tratrany zany de lalovin'ny technicien izy lalovin'ny technicien izy satria tsy hainy le zavatra donc zany ilaina ihany a ny fampiarana an'io a critère io critère capacitaire fa le critère sensitaire moa mety possible tsy de ilaintsika loatra zany satria atsika ty mbola mana lay sotoavina le sotoavintsika sotoavina mba malagasy a zay manaja tsy manaja ny fiarahamonina manaja ny asina manaja inona mety possible tsy de trop exige a ny anaovantsika lay critère sensitaire fa le critère capacitaire de tokony exige satria ny antony zao ahoana moa gasikara aloha afantsika mieritreritra atsika andeha ifidy député député ny gasikara misy ny sasany tsy mahay manoratra nefa législateur no anaran'izy ireo andeha iligifere zareo le lalàna na andeha maky texte koa tsy hainy dia inona ny andrasana aminy manangatagnana izy na zavatra mahafaty anazy na zavatra tsy azaon'ny tombontsoa dia manangatagnana foana satria tsy fantany le zavatra agny zao tokony tena tokony ametrahantsika voalohany indrindra le critère capacitaire amoronatsi anaovina amindreo domaine an'lay législatera io mba hahafahantsika mba farafaharatsiny mba misy débat ho anatin'ny assemblé a ny mba débat zany a mifanaraka tsara amin'ny zavatra ilaina hoarina am'lay lalàna zay ho apetraka ya ka mifandraika amin'izay mihitsy no tiako resahana kely aminareo mirahalah satria zay ambara ny mafimilalahy izay mantsy karazana arifanina na fepetra amina olona anankiray hitantana omena toerana anankiray fifandraika anometo faripahaizany ny resaka vola sy maro samihafa moa resahana teo fa ny nandray any amin'ilay karazana andeha atontsika hoe fitezanina ny vahoaka lay éducation citoyenne mihitsy oavy mantsy zao ny fifitianana raha ny tetiandro moa de hoe ny tena miroapolo sy roarivo ny taom-pifitianana filoham-pirenena betsaka nefa milaza misy olona milaza mihitsy ary hoe karazana marketing elektoral misy eto ny vola miasa eto rehefa fifitianana tsy misy hevitra miady zany eto tsy misy projet miady zany eto fa ny tiserta sy ny savony sy ny koveta sy ny spectacle zany ny fitianana la malagasy ny olona anankiray eo ambimpolo taona lasa zay tsika no miverina ny fahalevantena ohatrotsiny ahoana no mety hiverinareo fa anafotana ny zazavatra any ambola azo heritseretina ve hoe malagasy ny ray andro any
tena olona anjereny fotikefitra anjereny tena programa lasa anjereny fa tsy resaka fampisehoana ohatrany reny tany mandroso rehetrarehetra reny a le matoma motso voalohany a tsika tokony manomana ny generation antsika ny folo taona ho avy ny roapolo taona ho avy izany indrindra nge gasikara no tokony isiny le anaovana n'le atao hoe dinika na fifampiresahany miverina kely am'le hoe resaka concertation nationale io concertation nationale io matetika dia mieritreritra foana ny mpanao politika na ny ankilana ny an-daniny de hoe fitadiavatseza sy resaka politika ny eo fa tena tokony jerena mihitsy ny fotony le refondation mihitsy jerevana zany zavatra teny aminao zany tena marina fa tao anatin'izay atao hoe empolotaona dimapolotaona zay a dia zay ny vidianana olona teto a resaka vola resaka marketing ary tsy mahagaga raha ohatra izao no efa raha ny firenentsika mimitotongana foana ny firenentsika manana olona manam-pahaizana angeny gasy gasikary bedabe ny manam-pahaizany ary na ny vahiny ara dia miaika za miteny aminao fa misy zokoko a mipetraka any ivelany de tena tazomin'ny amerikanina tsy mahazo moditsony aty a madagasikara aloha mandra-patonga ny fepotaona zay hoe aretrety azy fa dia mila mampiasa le traikefa ao aminy ny olona ny manam-pahaizana tazomina mba hiasa ho an'ny firenena fa ny antsika ny manam-pahaizana atao zay ialany eto amin'ny firenena eto a andanany any ivelany any hitady asa any na manam-pahaizana lasa miasa amin'ny karana ampiasain'ny karana ampiasain'ny sinoa zay na teny gasa raha tsy hainy teny frantsay tsy hainy teny anglisy tsy hainy zany hoe olona tsy nianatra no mampiasa ny olona nianatra ka zay indrindra ny tokony hoe tsika zany dia manomana an'ireo génération ho avy tsika ny folo taona ho avy ny roapolo taona avy zany dia anisan'ny tokony hodiniany zany hojerevana zay le teny aninao teo hoe éducation tena tokony apetraka zay zavatra zay zany hoe manomboka any amin'ny ambara tonga ambany a ka hatramin'ny ambony a dia apetraka mihitsy zay atao hoe fomba fijery vaovao zay iza ny afaka natanteraka an'izay tsy ny olona ty avelany fa tsy maintsy ny olona eo amin'ny fahefana eo amin'ny fitondrana ihany aiza ny atao hoe vinavinanasa ny ministera am'izay fotoana am'izany ministera ny atao hoe eo amin'ny ministera ny éducation zany national mba misy ve zany zany nge ny tena tokony apetraka zany planiny zany fa tsisy zany fa ao de resaka fizarana marse ny tena betsaka atao ao le matoa mafimilalaigny eo am'izay le satria anao zao nyresaka kely hoe critère fa ny anandray mba tsisiny zay resaka teny ny zaka mamontsoa zay hoe ny olona tsy nianatra no mibaiko ny olona nianatra eo am'le capacité intellectuelle mihitsy a ho an'ny mpitondra fa eo ihany ko le hoe vahoaka hoa tsy mba hoe aifidy hevitra aifidy programma anasa aifidy mba tsy ho diso tsafidy tsony ny malagasy mba tsy hivirimberenany hoe ataky zay tsy mifidy aniny manenina amin'ny lasa zay foana ny olana tamin'ny fifidianana teto amintsika ahoana ny afahatsika miala am'izany na hitezana ny vahoaka am'izany zavatra any io moa zany gasikara sistema io zany hoe isan'ny sistema anakiray zay ahafahana manandevo na hoe ahafahana manao domination ny vahoakany dia ny fanabiazany rehefa tsy abeazonao ny olona dia tsy hoanina fahalalana izy rehefa tsy manana fahalalana izy dia mola zanahana zay no zavatra anakiray raha ohatra ka te hiala anatin'izany a dia io fanabeazana io natsaraina atao zay fomba zahoana fanabeazana tsara ary mifanaraka tsara amin'ny filana ho an'ny sirenena afaka zay le mifidifidy fatany zay aroa manaraka an'izany araka nylazaikanao zay hoe sistema io satria ny sistema zay ampiarina ampiarinytsika tonganena a majorité ampiarina izao tontolo izao ny a dia sistema anakiray mametraka ny mpitondra sy ny piretsy kombakomba azy a miezaka hanao a ho vahoaka ho andevo dia ny fanaovana ny vahoaka andevo a de tsotra de ezahana mihitsy a ny fomba zay ahafahana anomezana ny zavatra zay plaisir atao zay fomba zay atonga ny vahoaka tsy asalomony zany fiainana zany fa atao zay hamamo azy amin'ny alalan'ny plaisir
ni spectacle, ni sport, ni antsika amin'izao zao moa zao na dia tsika miresaka zao gasikara dia tsy miala agnatin'ny écran de téléphone ny tananao dikan'izay efa misy ny attachement agnatin'ilay technologie et ça fait partie ihany koa io a drogue zay amafana mampanandevo ihany koa ny olombelona io donc zany lay fomba zay entin'ny système mitondrana ny firenena a majorité erantany dia système ahafahana mametraka ny mpitondra ho manandevo ny vahoaka fitifitika fotsiny na moa miresaka telefona mijery statistika ato a atao anatin'ny roapolo taona nakatia statistika zay hitako ato zany zao dia tsy mitsahatra mena atao hoe tampandraisana anjara amin'ny fifidianana tsy haiko nahazonareo zany zay zavatra zay zay zany le menace tsika de io zany zao raha miampy dimy taona na miampy folo taona de ieritsereto hoe roa isanjaton'ny malagasy isa na na isanjaton'ny malagasy no malany filom-pirenena anankiray eto amintsika satria tsy mbola misy lalàna aloha mifeo hoe raha mbola zao isanjaton'ny malagasy a de tsy manan-kena ny fifidianana iny ahoana zany miafahatsika mianticipe anjany zavatra zany a satria io zao nzao chiffre e raha tsika mihita ao anatin'lisy zay zao gasikara miverina ihany am'la resaka tsika tany antombony teo a lay mila miresaka tanao izay ny hoa lay tokony resahana zay tsy misaka an'ilay gouvernement a i organisation gouvernementale amin'ny régime io de miasa asavy miasa izy asavy tanterahany zavatra zay ny everina hoe nataovanynaovan'ny promesse tamin'ny vahoaka fa misy miresaka koa ato ir isan'azy resantsika zao a ny hoe ahoana fomba zay afahantsika mihitsy ametraka lalàna anakiray na ametraka disposition anakiray hoe jusqu'à certain pourcentage fotsiny no azo validena ho olany ny candidat anakiray par rapport amin'ny nombre'ny population a sy ny nombre'ny population inscrit anatin'lay anatin'lay liste électorale tokony dininy miaraka zany asantsika zao hoe amin'ny mararam-pirenena ny raharam-bahoaka dia amin'ny fomba hoana moa everintsika mihitsy hoe hoanana légitimité a amin'ny fomba fiteny frantsay zay indrina mantsy ny olona anankiray voafidy a raha nintsika izy un tiers na deux tiers ny votant inscrit ihany no mifidy azy ka hitanao a lay légitimité ny gasikara ny ahafahan'ny olo mitondra anampy azy lay olona fa raha tsy mana légitimité ny mpitondra anankiray tsy anampy azy any ny olo io de tsy havita ninino izy ary tsy ho afaka mihitsy izy hohanana amin'ny tomba frantsay hoe épanouissement tsy ho épanoui mihitsy izy a amin'ny fomba fitantanana amin'la adidy amin'lay fanarany tamin'ny vahoaka raha tsy isy vahoaka no manampy azy donc zany isan'ny exigence anakiray tokony apetraka mihitsy a anatin'izay fomba fampiresantsika io hoe ametrahana mazava hoe strictement 60% ohatra ny électeur inscrit votant no mahalany olo anakiray a zay vao ekena izy zay ny tokony apetraka atsika zay ary lalàna daholo zany satria raha izay ny apetraka atsika ho afaka ny ty resaka manipulation i satria ny antony o légitime koa le olo mbofika légitime tsara la légitime tsara la résultat résultat ary manana ny antsoina hoe légitimité ny olona élu de rehefa légitime izy a mazava ho azy fa dikan'izay zany miopte aminazy ny force rehetrarehetra anampy azy hiasa ho an'ny tombontsoa firenenanapiko kely a zay indrindra misy ny atao hoe seni ny ino moa zany comité indépendant ny mikasika ny organisation mikarakara ny fifidianana tena tokony ijerevana manokany io lalàna io eo anatrehan'izay atao hoe resaka hoe jerevana le inona ty izy ty mpifidy inscrit ao anatin'ny lisy mpifidianana zany dia tokony jerevana hoe ho an'ireo tsy nandray anjara tsy mifidy manampy a zany a tsy mifidy sy ireo ny fidy nandray anjara tokony apetraka ho lalàna io raha ohatra ka be lavitra ny tsy mifidy sy nanao vato fotsy mihoatra noho ny fidy atambatra na hoe mihoatra noho ny vato tsy ny fidy ny vato azo ny le élu le lany zany de tokony a tsy azo ekeny zany de tokony manao a miverina amina resaka référendum tsika tokony isy lalàna mipetraka mazavatsara io tokony apetraka zay lalàna zay raha ohatra 8 million ny olona mpifidy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana ny nandray anjara 5 million ny olona lany a
ny olona ny lany zany nahazo vato 1 million ny olona tsy nifidy nefany a 3 million dia tokony tsy azo ekeny zany zay mihitsy ny izy amin'ny zay dia tokony mipetraka zay nefa tsy azo tanterahana zay raha tsy mipetraka olalany vadika olalany zay ary zany zavatra zany dia tokony anisany ao anatin'ny atao hoe zavatra tokony fampiresahana fampidiniana zany zavatra anatin'ny code électoral tokony direzireka zay tokony mapetraka ao anatin'ny code électoral zay zavatra zay no mazava-dehibe amin'ny dinika zanatra zany sary foana iresaka fa voafetra ny fotoantsika raha sitrakareo asa inona ireny no andeha atao hoe amin'ny tianatsika conclusion angamba ny lazako an'izany satria zany mihevitra amin'nyresantsika zany tena le olana fototra eto amin'ny firenena le fond debatsika androany dia tena hoe inona ny olana firenena ndaontsika itona vaaolana ao anatin'ny afandarana afahatsika mamarana azy ary a sara misy conclusion kely daoary misy conclusion mihitsy ary zay misy ny no nanaovana conclusion satria mba afahantsika matsapa inona maro moa zavatra iainantsika eto dia afahantsika any koa mijery zavatra resana eto hoe estceque mifanaraka amin'ny zavatra zay misy iainan'ny firenena ka atadiavanay solution ary iantsonay ihany koa ny anatanterana zay fomba fiverana izay gasikara ny raha ny resantsika rehetra teo a dia tena mametraka mihitsy fa ny voako malagasy di tena miaina ao anatin'ny krizy lalimbaka tena misy krizy a zay sarobahana na hoe tsy nina na hoe niena tsy ivahana eto amin'ny sanjyny firenena ny antony zay zao tsy misy sehetra na iray a tsy ahitana kolokolo na de eo aza ny anaovantsika reo organe constitutionnel ny bianco ny samfigna ny CNDD DH nisy ny CFM ny HDDED ny Transparence Internationale Madagascar sy ny sisa fa mbola manjaka ary tsy filazana misy le kolokolo manomboka amin'ny olo ambony na voatendry io a na voafidy io de manao kolokolo manampy an'izay a tsy misy tanàna na iray mandro fahalemina angamba gasikara vola vao homalimaly tsika na heny olona nytapahan'olombonza mihitsy zavatra nakrezy tena mbola tsy de tena mahazatra ny gasy mahita an'izany a fa tapahana ambozona loha vatapaka no menimenina zavatra tsy tena anatin'ny kolotsaina malagasy zay tsy heny intsony ambavan'ny gasy amin'izao fotoana zao ny gasikara ny teny hoe voka satria sakafo ambanin'ny fohitra zara mahita rapaka andavanandro ny ankamaroan'ny gasy tsy misy androm-panjakana na iray amintsika miteny zao a mbola nanany vahoaka fitokisana hitantsika mianaka mihitsy amin'izao ny fangalaran'olona teo efa intsika teo alatr'olona na hoe kidnapping satria ny everina mihitsy fa hoe io kidnapping io azona vora malaky miopampina ny fanolanana hitanao zavatra ina vraiment tegna perturbation sociale fanolanina moapampana fanolanina tsara miala tanaty fiarahamonina olombelona fa nizy amin'izao moapampany manolana zay manahirana ny fahasalamam-bahoaka dia tsy natokana ho an'ny olona zay sokadrintsika hoe marefo rahapivelomana ka raha ohatra ka misy aretiny gasikara de efa manomboka miomana vatam-paty a dia voavetivety tsika naheny tsara misy ny intervention ny ministre ny transport amin'izao Roland Ranjatoelina zay niteny fa hoe poteny ny tontakely ny sehitra sy mpiariana poteny tontakely ary accepte hita amin'ny tantsiny firenena amin'izao fotoana zao a voavetivety koa nanao ny déclaration ny cardinal de zare tsara azy nozy hoe manangona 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 tsy mahay hampy fa manangona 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 trany potika ny fanabiazana sy ny fampianarana zay la fototrin'lay tsy fahaizana misafidy teo tsy mahalala ny olona tsy ampifahalalany ny olona tsy amena fanabiazana mifanandrify azy ny zanaka malagasy de taranaka ohatrina hoanany zay everintsika ho avy ailika tsy omena sehitra ireo manam-pahaizana very asina re zokobere mandreny indrindraindrindra gasikara amin'izao fotoanazao a afangaro politika ny fomba ny fomban-drazana matetiky ngamba anao tsy gaka mahita reo mpanjaka na tangalamena sodabe irahana miteny amin'ny télévision mihitsy
la lovna misy tsisy lojabe la lovna ny mpanjaka la lovna izay ny vemitsika manankasina bekon'ny vola tanteraka ny rafim-piaramonina malagasy hanika ny fahefam-panjakana ny gasikaraka andeha hifaninanina mangalatra vokany ny vadika ny rasa atsika hatramin'izay nagnano ny fomba fiteny hoe aleo very tsy kalakalam-bola toy izay very tsy kalakalam-piavanana fa amintsika amin'izao amin'ny tena izao gasikara dia aleo very tsy kalakalam-piavanana tsy hihinanan-kanina toy izay very tsy kalakalan'ariary navalina tanteraka anatin'ny fiarahamonina malagasy a lay fatahoran'ilay andriamanitra andrenanahary vokatry zany rehetra zany a dia i madagasikara dia sokajintsika amin'ny fandrerantany zay manasokajy azy ho farahidiny mahantra fadiranovana ary firenena tsy maloatrosa zany classification de gasikara i madagasikara fa tsy gasikara de vokatra zany rehetra zany fiarahamonina tsy milamy zay gasikara mananontanina ny fizarambazana amin'ny samy gasy ira firenena mpitondra maro nefa ny fandimby mitondra teto natao zay nanolohana ireo zay le zay olo lazaina fa tsy nahomby na hoe tsy nitondra vokatra napetraka reo rafitra no heveriny fa hitondra makana amin'ny fampandrosoana ka fantenina mipetraka amintsika amin'izao gasikara misy krizy ve sa tsy misy krizy eto madagasikara na ny fiarahamonina malagasy feny ndao efa mipiresaka efa miantso fampiresana zany ireo ray aman-dreny ampanahy FFKM miantso zany fampiresana zany ireo communauté internationale miantso zany fampiresana zany ireo parti politika sy ny organisme hafa ankoatra ny mpanao politika miantso zany fampiresana zany ihany koa ireo olontsotra feny mbola tokony ho eritreretintsika hotoizina ve zala sanandany zavatra nankiray tokony tsaroantsika ary efa niainanyity firenena ty mitrangana raharaha maromaro ny raharaha 1972 ny raharaha 1991 ny raharaha 2002 ny raharaha 2009 ny raharaha 2018 ka mba tsy verenany zany intsony ndao efa mipiresaka teny mpahendreniny razantsika zay everintsika mbola tsy misy ny maharatsy avy ary mbola tsy misy zay everintsika mahasolo azy a hatramin'izao de ny hoe ale misoroka toy zay mitsabo satria rehefa vaky a de ho sarotra nambarana azy a masina ny tanyrazana mankasiraka indrindra andrimato mafingy manalay tondra an'izay karazana conclusion kely zay a tapitra ny fotoanantsika ankasoako manokana ianareo nanaiky nasain'ny fandarana mankasitraka manokana ny andrimatoa mamontosoa izahaka izay a filohan'ny parti FTSV a no sady coprésident ny fiperasem na ny fondrina politika afa miray a nanaiky nasain'ny fandarana mankasitraka indrindra tapitra ia misaotra anao gasikara misaotra ny zokobeato niaraka teto izay mirahalahy somary tsy hoe misy madilana hotetena na tsy ampiampiana izy teo fa anapiko kely fotsiny le resaka teo hoe tena miaina ao anatina krizy lalina ny firenena mijalo ny vahoaka malagasy 5 tapitrisa tahaka ny hoe raha ny soratra masina ny jerena dia mitovy an'ireo zanak'israely tany amin'ny tany egipta ary rehefa miantso nyle vahoaka fa tamin'ny farany moa de tonga tany amin'andriamanitra fa rehefa tonga tany amin'nyzanahary reo feoandro vahoaka alohan'ny nidiran'ny andriamanitra nanao ny intervention de nasain'ny resaka tamin'ny farao aloha ireo zanak'israely tamin'ny par intermediarany i mosesy sy arona tahaka zany koa itsika amin'izao fotoana izao alohany ny zavatra reto de tokony isy ny fampiresahana ary zay ny antony joronay zany ny antony itsangananay a izay hoe centriste vondrina centriste
iraisana eto dia ny hoe izay tsy momba ny atsy tsy momba ny aroa izay tsy mpanohitra mariana tsara izay izay koa tsy momba bevatany izay tsy momba ny tsy fahaiza-mitantana na ny krizy tsy tompoko fa izay a dia vonona ny hitondra ny anjara birikinay a eto amin'ity firenena ity ka tsisy vahaolana fa hatsika mivoaka amin'izao krizy ao fa tsy ny fifampiresahana ihany araka ny fomba fitenenany hoe izay tsy maisy bika mahay fatambary ka izay io zavatra io ary tsika malagasy dia manana an'izay atao hoe soatoavin'izay tany ny soatoavintsika dia ny atao hoe fiavanana ary ny fifampiresahana io fampiresahana io dia io ny anehontsika an'izay atao hoe fa fiavanan'izay rehefa mipetraka izay a dia hita foana ny vaaolana savorovorona kilatohana ka ao anatin'izao atao hoe krizy lalina iaina ny firenena iaina ny vaoaka malagasy o tsy afaka hipetrapotsiny isika tsy afaka hitazapotsiny izahay fa tsy maintsy mitondra ny anjara birikinay izahay ka manao antso avy izay na ho an'ireo misoratena ho mpanohatra na ho an'ireo eo amin'ny fitondrana dia miantso izay hoe andao a hitady vaaolana inona ny vaaolana tsy hita ratsy amin'ny latabatra boribory ihany ao anatin'ny fampiresahany aminy dia makasitraka anareo any atokantrano any a naharitra ny jeranay teto a naharitra ny eno anay teto a dia mirary soa indrindra dia mirary soa anao gasikara ary dia mino a fa mbola isy ny fotoana zay ionatsika ifampiresantsika eto indray raha mbola sitraka ny ao ambony mankasitraka indrindra de matoa mamotso izaka isaorantsika ihany ko ary matoa mahavimbina alain zay filohan'ny parti politika azr kara na ny gasikara antsika rehetra no sady koa présidentny vpasm vondrona politika afa amiray nanakina zay fandala tamin'ny tiarity ny amaranako ny teniko eto gasikara de afatra afatra voalohany aloha dia miantefa amin'ny filoham-pirenena satria en politika dia ny olombelona mifaka amin'ny lohany izy zany no lohany ary izy no ijeren'ny rehetrarehetra mandeha zavatra eto a jeren'ny olo izy tsy mandeha zavatra eto a jeren'ny olo izy ka amin'ny maha kristiana no iresako eto rehefa ny kristiana miresaka dia ny fahefana dia tsy maintsy avy amin'ny zagnahary tsy misy fahefana hazo raha tsy avy amin'ny zagnahary ohatra anakiray zay ataoko ampatsiaivina amin'ny maha kristiana ao anatin'ny baiboly dia hanambara gasikara fantako gasikara fa gasikara dia kristiana dia manaraka siarany koa ny ametraka ny tantarany sol za sol gasikara dia mpanjaka ny israely fa tsy tanatin'ny lignea any joda fa avaty amin'ny lignea ny benjamin no mpirany sol dikan'izay raha ohatra ka zahantsika tsara amin'le répartition zany amin'le iodime volanjeo fomba fijenjaroa tsy tokony ho mpanjaka ny israely mihitsy sol fa lasa mpanjakan'ny israely isol fa inona ny antony mahatonga any sol hafaka nalagna tamin'ny fahefana dia ny dimbazany davida nomeny zagnahary mission isol missionany nomena anazy dia ny hoe aringano azy atao misy miangana ireo amalekita na ny akomamborony ny mihinona mikasikazy dia aringano eny tompoko izy izy nataony ny mission fa nataony amin'ny ampahany rehefa nataony vita ny ataony dede vita tompoko de mbola mpiresahany izy a nisy lay biby magnino tantenany tany ha fa ino magnino zany aha zo moka tompoko tsy nivonoko reo biby matavy fa ataoko sakafon'ireo mpitatidrano ha fa nga ombany tsy nivonoanao koa mbara ny lehilahy matanjaka aa tsy nivonoko ndray koa moko lehilahy matanjaka satria ilaiko anaovina fa ampiasaina amin'ny fitaterana rano de zay fotsiny e de tonga dia afaka naisorona isol dikan'izay zany ho any filoham-pirenena efa be debe a ny kikikan'ny olona miteny na amin'ny alalan'ny aina aman-jery na amin'ny alalan'ny fanatonana manao zay lazaina hoe conseil ataovy zao président ampinay zao amzao ampinay anao amzao président fa raha ohatra ka
mbola apetraka tsika fa avy amin'ny zagnahary ny fahefana ary ny fahefana amin'ny zagnahary dia taritra zay miainga avy agnatin'ny vahoaka dia vavany marony kesa ary vavany maro ihany koa mety mampisonotra mba tokony misy ihany ny fiainon'ny président satria responsabilité illimitée ary pouvoir lié aminy ny anaovany organisation politika eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny hafatra faharoa dia hoanin'ny malagasy indrindrandrindra fa izay antsontsika hoe a intellectuel zay matsapa mana fahalalana mila atsika ity tany ity ary mila ny tondrantsika lay volonté citoyenne ametrahantsika lay participation citoyenne hoanin'ny tandrazana fa ny tsy fahafahantsika manatanteraka an'izany a dia ho fatiantoka fatiantoka hoan'ny firaisam-pirenena fatiantoka hoan'ny taranaka ifandimby mankasitraka mankately anareo ato amin'ny real tv nanasa ary misaotra sy mankately ihany koa hoan'ny vahoaka nanaraka an'izao fandaharan'izao a amin'ny manaraka indray gasikara manantena mbola hoeto mankasitraka indrindra ary maniry mbola iverenanao zay moa le hoe hoan'ny firenena hoan'ny firenena ty fandarana ity fa tsy ho atsika ka trako indrindra ianareo miralahy manakilasainy tamin'ity fandarana ity a isaorantsika izaka mamotso andrimato alain mafimbina niaraka tamintsika isaorana ihany kotsika rehetra tany atokantrano niaraka niaritory taminay tamin'n'itya alay ity ary mametraka ny veloma mandrapitafy fa ho amin'ny manaraka indray arsy tompoklasy tompovavy veloma tompoko